Allo? Faiza ianao zany e, efa tonga etan'le fotoana. Takaiky eto le sy fa miala tsiny fa tratry ny embouteillage a. Manahoana la? Manahoany ry? Inona nga zany tediavanao maika be anazy zany nga tsy afaka miandro mihitsy. Indry sy mantsy. Ianao moa mbola tena tia anahy. Ahoana série? Tsy maintsy farany eto amin'ny fiarahantsika roa. Inona lesy ratsy nataoko anao? Tsisy ratsy nataonao fa misy rano be manelanelana amintsika roa ka tsy azo tohizana intsony. Zany ambarao efa tsy azoko. Teto no nitiriko fitiavana anao dia mety ihany koa ny angatahako tsojananao. Dia voararitra sainao tsy iombona fity. Eny efa voasoratra tsy mahazo miaradia. Mafy zany kamarary tena jady na anteny nefa tsy afaka manoatra fefateny raisireny. Raisireny iza moa kay raha tsy mahadiso manasaraka amin'ny fitiavantsika roa. Dadanao sy mamanao no nanasaraka antsika roa ka leo farana nasatsy tsy mahasoa. Seria zanga tsy afaka manazava aminazy. Tsy mety zany fa aleo misaraka zasanao. Dadanao ngeoa polisy e, mamanao lehibe any tribonaly. Alefany any amponja aho vao maika amin'ijany. Inona zany ny solution azontsika atao? Vahaolana azontsika atao dia aleo misaraka zasanao fa fity voarara ka tsy hotsinontsika roa. Sambatra ny volana eny ambony manana azafana tsinjirezetiany fa izao koa ranomasy lava atsahary ny ranomasina fa tsy mahasoa. Izao ngamba ny lalana tsy maintsy zorantsika roa. Sioko manilasana dia mafy azy izao fa izao no vitanasanjara ka tsy hotsiniko zasanao. Ho lasa lavitra ao mantsy ka tsy hitanao intsony ka sisa azonao atao dia mifafamily ao. Manilako mandrakizay raha aman-dreno miteny ny amitsiko no awakizay izay angamba ny lahatra ampitony kofo reny angamba voasoratra ho tantarany tsitsiaro. Naniry mba ho tompony any efa voatery ho pindrana, efa vita borina nefa voatery ahongana, tsisy sarandala noho ny afaloto dia vita dia miverindalana fa tsy afaka mepita. Masika be ny raisireninao fa tao sakay tsy landimy latsany nefa za milay tsy afaka hiaraka aminao ny asa tsitsy manana. Zanaka mahantra sady tsy nandia fianarana, mahantra fa mety manan-karena fitiavana. Ilay zanaka ao ny tiako fianakaviana mitambatra, tsy hoe tsy riritsarena na koa hoe angalatra. Ilay fony zanaka ao maniry ho amba teo ho sambatra, lehibe ianao miteny ka tsy haito hoerina ratsaina. Ray aman-dreny ianao maratsy izy io azalatsaina, fijaliana zany ataovy ao aminao ny toerana. Manaika fa ambany ianao lehibe ka tsy haito hoerina, fity manodiny azo za kosa aloha tsy hanozina. Ranomasin'iny hoetipoka hoetipozina, azo mena tsiny afa voafefy ka androngatra. Simba no avin-janaka ao inoko fa tsy sambatra, azo mena tsiny aho raha toka anakiana. Raha toy ianao nyty dia hiakatra avy tonondriana, fezy tomy biby fa anao itsy honerany tantara tsy mitony anay ka tsisy fiverenana ka tsisy fiverenana. Manilako mandrakizay raha aman-dreno miteny ny amitsiko no awakizay izay angamba ny lahatra ampitony kofo reny angamba voasoratra ho tantarany tsitsiaro. Fensento ny foka malahelo lavo zao mararo ny foka ny hoe saraka aminao ranomasina itsony konina mitabako mitomany fa tsy mahafony mba ilazanao raha avako tena mafy ny mangidy ny andao anao nefa tsy afaka mandidy fefizay ny lahatra azy ty. Tantara vitsy-panana ny tantarantsika roa, aleo faranana satsia tsy mahasoa. Any volana ny taona mbola eo ny zasanao ary ny zanaka antsanao hoe nento. Ny zanako zany antsanao hoe dadatoa. Tantaram-pitiavana iray hafa kely sady mampitomany no mampiteny ndreky. Histoire ray tsy napozina nefa kosa lasa poziny fahoriana sy ranomasy lava fa tsy misy fiadanana. Miangavy anao mba andehana varatoa fa za kosa no tiaka andehana tsimoloha. Za koa ary mba malahelo nefa atao ahoana moa, aza malahelo ary aza marary fo fa fity voarara no nampisaraka antsika roa, fa fity voarara no nampisaraka antsika roa, nampisaraka antsika roa. Teo vitanao tokoa ve zany ho anadinana? Atolotra ho anareo ray aman-dreny izay voakasika zany.